Coucou daholo tsika rehetra any an-tokantrano any a, izay mijery ny TND a, any an-tokantrano any, tantine Fabiola moa zany à l'appareil. Ny anarako a, tamin'ny mbola kely a, Papozy. Papozy, tena tsy tiako ilay izy satria efa nanomboka zaza jusqu'à lehibe dia mbola ataony lazan'ny papozy, papozy zany foana. Dia nanontany mamanay fa maninona hoa zany atao papozy dia hoe nisy biscuit zany hono a, papozy ilay biscuit, dia za tia be an'ilay izy dia za bota kely, dia lasa hoe papozy dia ohatran'ny hoe zazakely foana zany ilay anarana. Dia zay ilay izy dia aza antsoina an'izany aho a. Dia za raha, za moa zany sipa tia midemidemerde zay hatramin'ny mbola kely dia za mivarotra pitipois, dia misy rangahy be zay fangalanay pitipois teo akaikinay dia lasa le mandeha mitetitety mivarotra pitipois reny, Dia tsy tadidiko hoe ohatrinona ny ohatrinona ny vidiny an tamin'izay fa kay izy niteny hoe 200 ny kapoaka dia izaho tsy nahalala ko izaho maika nalafo na amidiko ary 100 ilay izy dia vetivety kely dia lany. Dia loza avy eo fa faly be aho nitondra an'ilay versement avy eo hoe nalafo pitipoa 20 kapoaka kay namidiko tamin'ny ariary 100 ilay izy dia izaho nefa tena saika ho eh lasa ilay olona nankany amin'ny mamanay fa tena saika ady be tsy vita hoe aiza ny vidina pitipoa fa namidin'ny zanakareo ary 100 ilay izy. Ie, za zao a, be dia be zany nareo nahalala hoe za zany mbola kely dia efa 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 midemidemerde e. Dia misy olona mahita anah dia miteny hoe za hono kely maso kely, dia hoe ianao nga metisy sinoa? Dia farany aho nanontany tamin'ny mamanay hoe fa maninona ry mama hoa za ataon'olona hoe sinoa kely? Za zany mimenona anarana foana hoe sinoa kely, sinoa kely, dia tsy tiako be ilay izy satria ianao ataon'ilay olona zany, maninona izany no sinoa kely? Dia hoy zay nga sao dia nanao sipa sinoa ary nareo mama no lasa sinoa kely maso a! Dia hozy mamanay hoe izy hono a tamin'ny mbola vao nitsokatra teny nandeha Behoririka tamin'izany dia vao mahita sinoa izy dia Mikakakaka meme be foana dia farany lasa za ndray lasa kely maso kely dia zany mahatonga anah lasa kely maso nareo le gaga be fa maninona no tantena ny kely maso. Nisy fotoana aho ka efa naniry ihany hoe mba te hitondra tômôbila, dia nanana tômôbila izay ny tômôbilako voalohany tamin'izay aho, efa mba netinety kely izany ilay fiainana dia 307 izay dia hozy ilay zanako hoe kalesa ilay izy. Dia mitondra kalesa tamin'izany mbola tsy tena mahay moa izany ilay mitondra an'ilay kalesa fa mistilitily eny an-dalana eny dia isaka mandeha eny dia mikasoka foana, mikasoka foana. Dia hitantsika ihany rehefa ireo tsy mahay mitondra ireny ianao sady ilay manao an'ilay démarrage en côte ilay miakatra. Dia nisy fotoana nanao marche arrière, kay nisy tôbila tao aoriana tao nanao an'ilay marche arrière fa loza, nikasoka tao amin'ilay tôbila tao aoriana ilay izy, dia tafihemotra indray koa ilay tôbila tao aoriana dia nikasoka an'ilay tao aoriana dia za daholo namerden'ilay olona tamin'izay, izay ny olona fa mamo aho nefa tsy mamo aho fa tsy mahay fa mba te hitondra an'ilay kale. Dia nanomboka teo amin'izay no tena nasahiako aho lasa mitondra tôbila dia sasa amin'izay dia nahay an'ilay démarrage en côte amin'izay niakatra fiakarana raha hifaninana amiko. Tamin'izay taloha, tamin'izay mbola, tamin'izay nianatra taloha, dia le mividy zavatra le mitangorona le efa le eo a, le efa mandeha le eo an-tsena eo amin'iny a, dia le mividy goûter, dia ianao le tsy manam-bola mividy goûter dia le misy mivarotra voanjo, mivarotra voamadilo, dia mitangorona be le izy dia tsy hitan'le olona, dia le ianao le misikitra an'le izy misisisisika eo sady misikitra an'le misikitra an'le voamadilo dia le voatsinefy dia ny ankizy mandoa vola ianao tsy manana dia le mangalatra kely dia atao anaty poche tablé fa nisy fotoana kay efa repéren'ny olona kay za efa repéren'le mpivarotra tamin'izay dia eo am-pinanana andeha handrapaka an'le voamadilo aho no tratrany tamin'izay. Tsy omedoza fa tena tsy nanaiky ilay olona dia avy eo ilay ankizy a natao plus plus dia resa be tao am-pianaranay tamin'izay ny hoe hoe i Onja moa izany i Onja mpangalatra voamadilo fa tena tsy te hieritreritra voamadilo fa isaka mahita voamadilo aho dia mahatsiaro an'ilay voamadilo sy voatsinefy nangalako teo amin'ilay mpivarotra tamin'ny mbola kely izany a Fa tsy hoe amin'izao akory fa amin'izao aho sao dia hoe mahita an'izany ka misy ankizy mahita dia hoe hay azo atao kay hono ilay mangalatra voamadilo sy voatsinefy fa rehefa tratra ianao dia menatra olona sady afa-baraka, aza manao an'izany fa tsy mety izany fa izay tamin'ny mbola kely fotsiny. Mankasitraka ny fandaharana izay napetranao ny tantine a! Reny ny secret kely mety tsy hainareo a! Fa tandremo a! Zaho aza atrona an'izany papoose izany fa efa olon-dehibe aho zao, efa tantine Fabiola ako a! Dia mirary ho antsika rehetra rehetra tontolo andro sambatra ihany koa dia aza miala amin'ny Junine fa mahafinaritra be ny mijery ny fandaharana Isa-maraina. Mankasitraka dia veloma daholo. Mipetra-potsiny tavandra paosin'ny lehilahy Maharaka shopping.